Bonjour, bonjour. Za mbala amin'ny Madame Jocelyne ty fo. Magagaga za baka olo jiaby magnaboaka suppléant agny. Nema suppléant Madame Jocelyne ty ma tsy aboakany. Suppléant any ty tsy aboakany io ma problème. Megnitra, mavozo voabaraka. Aboaboka suppléant anao anao koa olo marigny. Jombilinao io, nima tsy agnaboana suppléant anao Jocelyne. Nin'olo jiaby hitan'olo. Aba suppléant anao tady mba hitanay. Suppléant any io vadiny io fa tsy aboakany jombilinany biloha be io. Suppléant Jocelyne vadiny io. Aza sitriky. Aboaha. Anao koa olo marigny aboaha. Ino magnasitrihanao zo. Nema sasany aboaka sasany tsy aboaka. Aboaha suppléant anao zavan'olo. Anareo e, fifidianagna avy. Zaka ambarako anareo. Hitanareo bola reglage igny. Hitan'olo amina hatsaragna, hitan'olo amina haratsiagna. Rango fa ela tsy endriky nitondra fitondragna bola reglage. Tsy endriky anatin'ny candidat fa nagnampy olo. Jocelyne ty moa, ino ma fagnampiana ataon'i Jocelyne olo? Na izy amin'ny pouvoir nareo na nigadragadrainy, tsisy raha ataony, ny raha manjary raha ataonanareo. Ialanareo mifidy Jocelyne fa io tsy solution Digo io. Fidiananareo bola reglage. Ndraiky naman'i Bola Reglazy fa Jocelyne io, io vato maty fa tsisy raha mety ilaigna io, na suppléant any fa sitriny, tsy aboaka na aboabaka jombily matoa elabe nao io, jombily matoe biloha be io aboaha, olo magnano jombily zegny nge 18 ans 20 ans fa tsy matoa elabe karaha anao magnano jombilo, anareo samby samby tsy fanôjy boka anareo roe io, Jocelyne tsy te hahita lehilahy araiky ty fa tsy sôdy viavy. Mifoty lay gel olo. Aboa supplie anao zavanay fa aza sitsitsitsy koa Jocelyne. Karaha zegny koragnanakahy tsy de lava loatra fidiananareo bora reglage. Igny olo koa ty mipousser antsika fô ty magnampy atsika. Eh hitana atsika rango ela zay, hitana amy tsara, hitana amy ratsy. Zegny ataon'olo magnampy olo fa tsy Jocelyne. Jocelyne mahay an'olo boaka taia. Mba ry père ry père Maxime zay, ry père Maxime mbola hain'olo karaha Jocelyne zegny. I Jocelyne reo ndraiky adala anareo ry fo. Igny tsy solution afako Jocelyne igny. Fidiananareo bola reglage. Igny ny magnampy antsika ry. Zegny afako partagenareo video ho hitany aboaha suppliant anao mba hitanay fa aza asitriko vadinao bilo be io, jombilo matoe io. Karaha zegny izy. Ah, faly miarahaba vahoaka Diego jiaby e. Ah, za misy hafatra hely koa amintsika jiaby zegny. Ah, fa za ndraiky misy message hely hoe alefako amindreo ireo ray aman-drenintsika olobentsika ty antsika ty mifotsika madio ty. Anareo mpanao politika, azafady aminareo jiaby e. Koragna hely fo, tsotra fo. Ah, za hitodika aminao zegny merci. Voalohany déjà zegny ny raha mahagaga zegny talohany anao tsy nanao politiky anao daoko tsy dia hita loatra tamin'ny tanànan'i Diago tsara raha mazava Adel tsy regny feky daoko anao zoky be eh ray aman-dreny isany mazava ho azy Lavo Marcellin karaha zegny koa anao Tantine Madame Kalanganga zovy tsy Tantine Odia Madame Kalanganga Di Jocelyne anao daoko tsy regny feky eh Babanao any regny tary mananao disco tary tam Maxime tary donc bora reglage atsika daoko mahaiza koa daoko olo boka Diago tombo ta Diago tompony Diago tsara mazava fa bora izy tsendriky nagnano politiky izy fagnano asa soa fa tanao am silamo misy raha zay volanindreo hoe Ino ma ty? Amin'ny finoana silamo zegny, satria boka zay gaga zegny olo ha izy ne tsy de hita loatra satria zegny amin'ny silamo zegny izy koa anao magnano tsara zegny raha ohatra anao magnaboaka raha ny tagnanao droite tsy mila ny tagnanao gauche dikan'izay zegny izy magnano fa izy magnano io zegny tsy mila hay satria zay zegny mi-preserver azafady am'le teny vahiny zegny tsy tsara zegny fomba silamo izy koa anao zao manao fanampiana tsy tsara zay zegny ambara devant public fa message nakahy raiky fo atsika hifidy mifidiana fa tsao very safidy fa mba zahava olo nagnano tam tananatsika aty ary tsary nisy interet personnel nitadiavina tamitsika taty donc anareo candidat isany anareo tsara ray aman-dreny tianay fa anareo tsara nagnano taminay teto e fa nagnanaovanareo politiky anareo vonantivo misolelelaka droite à gauche surtout madame kalanganga Di tantine Jocelyne azafady aminao fa anao tegna tsy tia Diogo aminareo jiaby io fa remarque zegny merci izy koa merci anao tia Diogo anao niaro tamin'ny bon reglage ray aman-dreny Diogo jiaby nanatamby anao nikaiky anao anao tsy nety dika zegny anao io anao indray za tombotsoan'ny ho avinao ndraiky vady aman-janakanao Walaikomosalamo bisous nareo jiaby Diogo.